Ny lohateny izay iarahantsika amin'ity androany ity an, dia hoe ny vavaka sy ny valiny. Ny vavaka sy ny valiny. Araka izay ilazantsika anazy izay. Matetika isika rehetrarehetra tonga mba hanatrika an'izany hoe fiaraha-mivavaka fitaom-pivavahana izany, satria misy antony ao ambadika ao, misy faniriana lalina izay iritsika tanterahana ao ambadika ao. Ary izao ny fampaherezan'ny tenin'Andriamanitra antsika ao amin'ny Petera voalohany toko fahatelo an, ny andininy faharoa ambin'ny folo, manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, fa ny mason'ny tompo an dia mitsinjo ny marina, ary ny sofiny miaino ny fitarainany. Raha ambara amin'ny fomba manokana izany ity afatra ity dia izao hoe Andriamanitra dia mahita izay miseho amiko. Raha ohatra ka izay ny zavatra ambarany. Ary asitomintsika ilay izy dia izao, mahita izay miseho amiko izy satria manana maso izy. Ary ny voambara eto ihany koa dia izao, maheno ny fivavako izy satria manana sofina. Zava-dehibe amintsika ny fahalalana an'izany fa tsy zava-poana kay ity fitaom-pivavahana iarahantsika mivavaka ity satria mahita Andriamanitra ary mandre ny afatra rehetra izay ezahantsika zaraina izy. Ary mikasika an'izay Andriamanitra sy ny fivavahako izay indrindra no ahafahantsika mifantoka, ary amin'ny Hebreo toko faharaika ambin'ny folo andininy fahaenina dia izao ny afatra hoe amin'ny anaran'i Jesosy, fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaso izay mazoto mitady azy. Eny, raha ambaratsika amin'ny fomba hafa ihany koa izany dia izao, tena misy an io Andriamanitsika io. Ary ny voambarany dia izao hoe mpamaso io Andriamanitsika io. Ary raha izay no ambara dia izao, moa tsy mampaherantsika mpiara-mivavaka va ny mahafantatra fa misy Andriamanitra? Ary mamasoa antsika izy rehefa mikatsaka azy itsika. Izay indrindra no mahatonga antsika mametraka n'ity fanontaniana ity, ary hoe nahoana ianareo no tonga eto amin'ity fitaom-pivavahana ity? Nahoana ianao no tonga mivavaka eto ankehitriny? Misy teny tiako tsipihana eo amin'ilay teniteny hoe mazoto mitady azy. Mitady azy. Inona no tena tadiavinao mahatonga anao eto amin'ity fotoana ity ankehitriny? Nahoana ianao no tonga eto? Ny valim-bavaka ve no mahatonga anao tonga eto? Saraka ny tiaseho an'ity hoe mitavan'Andriamanitra sy izy tenany mihitsy an no katsahanao fatratra no mahatonga anao eto amin'ity fotoana ity ankehitriny. Raha mandinika an'ity afatra ity ary ianao, dia hoy izy ny voalazan'ny tantara faharoa toko fahafito andininy fahaefatra ambin'ny folo hoe haintsika rehetra ity tantaty tokosy andiny ity, raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy anetitena mivavaka sy hitady ny tavako, dia hiaino any an-danitra aho. Izay no teny fikasana nomeny antsika. Mbola nitsipihako maintsomaintso ihany koa ilay teny hoe hitady ny tavako. Inona no tadiavinao rehefa mivavaka ianao? Valim-bavaka ve sa ny fanatrehan'Andriamanitra? Sa présence sa ozy izy an ny teny frantsay. Nahoana ianao no manatona an'Andriamanitra? Inona ny tadiavinao rehefa mivavaka ianao? Zava-dehibe ny ahalalanao izany fanontaniana izany, ny hamalianao izany an, mialoha indrindra ny rosoana amin'ny fiaraha-mivavaka rehetra, satria mety ho diso ny antony hahatongavanao eto. Fa raha tsy izay dia manasa anao an handinika sy hibanjina ity afatra manaraka ity. Izao no fanontaniana mipetraka aminao ihany koa hoe mbola anohy ho tonga eto ve ianao raha tsy araka ny eritreritrao ny valim-bavaka azonao? Ary ny faharoa, raha mitarazoka ny famaliana izany vavaka izay angatahanao izany, mbola ho tonga eto hatrany ve ianao? Fanontaniana mahafinaritra hodiniana izany. Ary ao anatin'ilay tontolo kevitry ny andeha aho ihany an no hizorantsika ankehitriny, dia izao no hodiniantsika hoe nao isika hianatra. Tsy dia tena hitako loatra ny teny malagasy ilazana an'ilay hoe comprendre, hoe
anao izay hahazahoana anazy angamba zay ny ilazana anazy hoe na ho isika anao izay hahazahoana ny valim-bavaka avy amin'andriamanitra ho mpantarintsika ho atiadintsika hoe amin'ny fomba hoana tokoa moa andriamanitra no hahazahoanao mamaly ny vavakako. Ary ao amin'ny Hebreo toko faraika ambin'ny folo no andehanantsika miaraka ankehitriny. Aretina, rehefa misy aretina eo amin'ny fiainanao, fiainana ve sa fahafatesana no akiko ny vavaka izay angatahnao? Ny finoany Abela ao amin'ny Hebreo toko faefatra raika ambin'ny folo andinin'ny faefatra manasanao amaky azy rehefa amenantsika io video io. Ny finoany Abela dia nitarika azy a ho amin'ny fahafatesana ka naneo fa olo-marina tokoa izy. Etsy ankilany nefa ny finoany Enoka kosa dia nitondra azy ho amin'ny fiainana ka tsy navelan'andriamanitra nandany fahafatesana akory a izy. Raha velan'andriamanitra ho faty ny malalantsika, maro loatra ny olona maty tamin'ity indray mitoraka ity, aoka tsy hanometsiny an'andriamanitra velively isika. Tena manana ny herehetra hiarovana azy ireo amin'ny loza sy asitranana an'azy ireo a andriamanitra. Finoana iray a, ny iray maty a, ny anankiray velona. Fa izao no tokony ho fantatra ao, ny voankazo masaka ihany a no hitazan'andriamanitra. Ny voankazo masaka ihany a no hitazan'andriamanitra ary ny voankazo lo kosa dia mihitsana ho azy. Ny havanao izay nandalo fahafatesana, raha masaka ho amin'ny lanitra izy dia ho avelan'andriamanitra ho fatsy atory satria masaka ho tazana izy. Fa ny voankazo lo izay minimanao tsinitsinina an'andriamanitra kosa dia ho lo azy ary maty a satria tsisy nininina intsony, tsisy antony, tsisy antony ny amomezan'andriamanitra azy tombonandro fa mampitombo loza ho an'izao tanysika izao. Koa aokinao tsy ametsiny an'andriamanitra raha fahafatesana no mitranga amin'ny havanao satria ny aretina miankina amin'ny finoanao na fiainana na fahafatesana no mitranga dia arakaraky ny hitan'andriamanitra mahasoanao zany. Ijery anankiray ihany koa isika eo amin'ny toerana, mandevy sa mijanona no irin'andriamanitra amin'ny finoana izay anananao? Ny finoana eo ampelatananao ve dia mitarika anao andesa, hitarika anao hijanona? Ny finoana Noa dia nitarika azy hijanona amin'ny toerana anankiray tanatin'ny 20 taona. Ny finoany Abrahama kosa dia nitondra azy andeha lavitra ka hanaraka an'andriamanitra araka ny hitatsika eto. Ny finoana anankiray ihany kanefa ny iray nitarika azy hijanona ary ny anankiray kosa nitarika azy andeha. Azon'andriamanitra atao tsara ny manokatra ny varavarana sy ny manidy azy. Fantatr'andriamanitra tsara ny olana atrehanao vokatry ny visa sy ny séjour izay enjehanao isan'andro isan'andro io, kanefa hain'andriamanitra ny toerana mahavony sy mety aminao. Aza mitaraina amin'ny lalandava, enin'andriamanitra ny vavakao fa metezy ianao anaiky izay sitrapony. Ny andevy ny mety aminao sany mijanona. Mivery ihany koa isika toerana anankiray, hevitra anankiray ny resaka laza. Malaza ve no irin'ny finoanao aminao sa ho lasa tsinitsinina? Ny finoan'i Davida dia nitarika azy ho lasa olo-malaza avy amin'ny mpiandrondry. Ny finoan'i Mosesy kosa dia nitondra azy ho lasa tsinitsinina ka lasa mpiandrondry. Jereo tsara ny fifamadihan'ireo, samy ao amin'ny Hebreo izy ireo, ny iray a miala avy amin'ny mpiandrondro lasa olo-malaza, lasa mpanjaka, ny iray a avy amin'ny mpanjaka prince ny farao no lasa mpiandrondry. Finoana anankiray a, ny iray malaza ary ny anankiray kosa lasa tsinitsinina. Raha mahavonjy anao sy ny hafa ny laza izay irinao fatratra dia omen'andriamanitra anao zany. Raha mahatonga anao mpiavinavina sy feno ambipo kosa nefa ny laza dia hoe soron'andriamanitra aminao zany laza azonao zany. Amin'andriamanitra ny hahavonjy anao alohan'ny zavatra voalohany ka tsahany mialohan'ny zavatra hafa rehetra.
ny havonjy anao no katsahan'Andriamanitra fatratra izay vao ny zavatra hafa rehetra. Eo amin'ny resaka asa ihany koa, marobe isika manao fangatahana amin'ny resaka asa rehefa tonga ny fiarahamivavaka toy izao. Ny havoray anao ve no irin'ny finoanao aminao sa ny havoroka anao? Inona no katsahany? Ny finoan'i Daniela dia nitarika azy avy amin'ny andevo ny ho lasa prime ministra tany Babilona. Ny finoan'i Josefa kosa dia nitondra azy ho voaroka sy ho voafonja avy amin'ny olona ankafiziny ny mpampiasa azy tao anatin'ny tany voalohany indrindra. Tsy nisy nankafiziny mpampiasa azy, tsy natokisany toan'i Josefa, kanefa tany amponja sy voaroka ny afarany. Finoana anankiray a, ny ray voaray, ny anankiray kosa voaroka. Raha tsapan'Andriamanitra fa mahasoa anao ny asa katsahanao sy irinao fatratra dia omeny anao izany. Raha tsy zakanao kosa ny fakapanahy izay mety anjady aminao ao amin'izany asa izany dia ho esorin'Andriamanitra aminao izany. Tsy fantatra ao mantsy fa nony amin'izany asa izay katsahanao fatratra izany dia mety afara amin'ny fampidirana anao amponjy izany, mety afara amin'ny fahaverezanao izany, satria rehefa tonga ny sabata dia alenao miasa toy izay makatò an'Andriamanitra, makatoava an'Andriamanitra. Meteza anao ino? Meteza anao ankasitraka izay rehetra omen'Andriamanitra anao. Aoka ny finoanao hiaino sy andreny tenin'Andriamanitra fa tsy mibaiko azy akory. Mandeha any itsika eo amin'ny resaka hareny, mpanefoefo sa mahantra? Raha mijerysika ny finoan'i Josefa dia nitarika azy ho lasa mpanefoefo indrindra avy amin'ny andevo. Andevo izy atao amponja no lasa mpanefoefo indrindra satria prime ministra tao Egipta izy. Ny finoan'i Joba kosa raha jerevantsika dia lasa fadiranovana izy niangy avy amin'ny mpanefoefo. Raha dinihanareo ange ireo mahery fony finoana ireo e, izay ny tany saiko taminareo rehetra teo, dia samy ao anatin'ny Hebreo avokoa izy ireo. Kanefa ny finoana izy ireo dia nitarika azo amin'ny sampanan-dalana samihafa. Ikotsapanao ihany koa izany ankehitriny fa ny finoana izay mahazo ahy dia tsy mitovy amin'ny zavatra hitranga aminao. Aoka ianao hanaiky izay rehetra sitrapon'Andriamanitra aminao. Aza mialina izay rehetra miroborobo manodidina anao. Aoka esorinao ny ambiposin'ny sainana fa mahinona koa iny rehefa mahita olona mandroso a sy mahazo laky ianao eo anivon'ny fiangonanao. Fa ny finoana izay ananana dia tsy mitovy amin'ny finoana anananao. Ny fomba entin'Andriamanitra amonjena azy dia tsy mitovy amin'ny fomba entin'Andriamanitra amonjenanao. Ny finoan'i Josefa nahatonga azy mpanefoefo. Ny finoan'i Joba nahatonga azy ho lasa fadiranovana. Finoan'i iray mpanefoefo a, ny anankiray mahantra. Alefantsika ihany koa izy tia ro faranako eto, zanaka. Betsaka isika no mitaraina fa tsy nahazo zanaka mandraky ny fananambady aman-taonany. Nisy ireo nahazo zanaka tao anatin'ny Baiboly ary misy kosa ny namoy izany. I finoan'i Sarai a dia nitarika azy hahazo zazalahy ao amin'ny Hebreo toko faharaika ambin'ny folo andininy faefatra. Ny finoan'i Abrahama kosa nefa dia nitondra azy hahafoy ny zananylay tokana ho fanatitra ho an'Andriamanitra. Finoana anankiray, ny anankiray nahazo a, ny anankiray namoy a, na nahafoy ny zanany. Raha tsapan'Andriamanitra mantsy fa mitondra fitahina ho anao ny fanananao zanaka dia omeny anao zany zanaka izany. Raha hitan'Andriamanitra kosa nefa fa ho zava-doza ho an'izao tontolo izao sy ny fiarahamonina izay hitombony zany zaza izany dia tsy omen'Andriamanitra anao velively zany zaza izany. Ka rehefa mivavaka ianao dia aza mangataka zanaka. Fa mangatao olona izay ho tonga fitahina ho an'ny firenena rehetra toy ny Abrahama. Aoka ny vavaka ao sy ny fomba vavaka ao iova mihitsy mba hahatonga an'Andriamanitra hahatsapa ny tena masoanao. Mahatsapa ny masoanao izy kanefa mba hahatonga anao hahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra ny amin'ny hoavinao.
Ankehitriny ary ho fampinana dia izao tsy ho lava resakitsika. Rehefa mivavaka ianao dia izao. Mivavaka dia tsy hery azonao izay tianao avy amin'Andriamanitra. Averiko ihany, mivavaka dia tsy hery azonao izay tianao avy amin'Andriamanitra. Ia mivavaka dia manome alalana an'Andriamanitra hahatanteraka ny sitrapony hamonjenanao. Mivavaka dia manome alalana an'Andriamanitra hahatanteraka ny sitrapony hamonjenanao. Aoka zany ianao tsy ho diso fahamaritana intsony manomboka androany. Ho fantatra aho hoe rehefa mivavaka ianao dia tsy tahaka ny telekomandy na tele ny vavaka ka ibaikonao an'Andriamanitra amin'izay itiavanao azy. Tsia, fa ny vavaka dia entin'Andriamanitra mola volananao hahatonganao hatsapa ny filanao ary anekenao ny sitrapon'Andriamanitra ho tanteraka sy ho to amin'ny tenanao. Ankehitriny ary rehefa mivavaka ianao matokian'Andriamanitra, matokian'Andriamanitra ary aleo izy hanao ny sitrapony aminao. Ho toy ihany famitinana ihany koa dia izao. Zao no teniny Madame White ao amin'ity boky atsinao hoe Prayer ity ao amin'ny pejy fahafito an ary ny paragrafy fahatelo dia izao ny lazainy hoe ny vavaka mpo madio rehetra dia hahazovaliny avokoa. Hoe hazovaliny ny sasany fa hazovaliny avokoa. Mety tsy araky ny heveranao azy izany na amin'ny fotoana hitadiavana ho azy, kanefa ho avy tokoa izany amin'ny endriny sy amin'ny fotoana tena hifanaraka amin'ny filanao. Rehefa manome valim-bavaka anao zany Andriamanitra dia amin'ny fotoana hitan'Andriamanitra tena mety aminao tokoa no hanomezany izany valim-bavaka izany aminao. Indro ary no zavatra aoko tsapanao raha hizara isika ankehitriny, hizara any amin'ny toerana misy atsika ho lasa vondrom-bavaka tsirairay avy. Aoka ho tsapanao ary ity, atsaro ny fanomezana baiko an'Andriamanitra manomboka ankehitriny fa tsy gaby. Fantatra ao zany gaby zany. Ny gaba dia matsofoka carte crédit bancaire ianao dia izay stare marika rehetra tianao a dia avoakany avokoa. Tsy fantatro ny fiantsonana azy amin'ny teny frantsay adiniko la izy fa amin'ny teny anglisy le izy hoe ATM ozy izy. Zany hoe mitsofoka eo amin'ilay toerana ianao dia mampiditra carte de crédit an dia miboaka ny voly. Atsara ny fanomezana baiko an'Andriamanitra manomboka ankehitriny rehefa mivavaka ianao. Faharoa, mianara mahatoky an'Andriamanitra satria tsy mila manao na inona na inona ianao hahatonga ny vavaka ao azo valiny. Tsy miasa, tsy voavonjy amin'ny asa isika. Kanefa ny finoantsika kosa dia mila arahan'asa. Na dia inona na inona mitranga aminao dia azon'Andriamanitra atao tsara ny manome valim-bavaka anao. Ary farany indrindra, ekeo ny sitrapon'Andriamanitra fa ampo anao ny fitiavany ary ampo anao ny fahendreny. Ampo anao ny fitiavan'Andriamanitra raha fantatrao fa tianao Andriamanitra. Ampo anao zany raha tsapanao fa olikendry Andriamanitra mihoatra lavitra noho ny fiheveranao dia ampo anao zany. Aza teren'Andriamanitra maneke ny sitrapony fa tianao izy ary endry izy. Amen. Mivavakitsika aloha. Rainay tsara indrindra any an-danitro, mialoha indrindra ny izaranay ho amin'ny vondrom-bavaka, nandre ny hafatra ao izay ankehitriny. Mankasitraka anao izay satria nampahafantarinao ankehitriny ny tena tombony amin'ny fiaraha-mivavaka. Marobe izahay no mamonjy itony karazana fiaraha-mivavaka itony, kanefa diso antony ny ahatongavana eto. Ary matetika disoevitra ihany koa izahay mamelany hevikay Andriamanitra eo. Ampio izahay hahafantatra ny sitraponao marina ny amin'ny vavaka sy ny antony ahatongavana ivavaka. Ary na iza tonga eto, ary na iza mahita ity video ity manomboka ankehitriny, aoka izy ireo hahazo tombony, hahazo toky fa manan'Andriamanitra mpamaly vavaka izy. Ary raha mahatoky ny fahendrenao sy mahatoky ny fitiavanao izany olona izany
de tsy misalasala sy mantanotena ary mitaintaina ny amin'ny hoaviny intsony. Esory ny ayay Andriamanitra eo fa aoka ho mahatoky aminao izahay, mahatoky satria rehefa mitady ny tavanao izahay dia miaino any an-danitra ianao ary manasitrana ny taninay. Amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay nanaovanay ny vavaka. Amen.